Ireo mpivarotra madinika no tena voakasika ity tahotry ny indram-bola any amin'ny banky ity. Nanazava izy ireo fa ny mety tsy havitana izy ireo ny amerina vola ara-potoana no tena olana. Nanome fanazavana ny tompon' andraikitra teo amin'ny banky Axi Bank fa tsy misy ny atahorana raha ny mahakasika ny findamam-bola hanampiana ny asa sy ny vary. Raha ampiasainao anatin'ny sehatry ny asan'ilay indram-bola ny vola dia tsy misy mihitsy ny tokony atahorana. Afaka matoky izany ireo mpivarotra madinika fa rehefa manaraka ny fifanarahana amin'ny banky izy ireo dia tsy hisy ny loza na tokony ho atahorana.